Faly miarahaba antsika jiaby mpagnaraka fandaharana Ça se dit bien dit ato amin'ny groupe Ino Vaovao na ny magnaraka amin'ny alalan'ny page Ça se dit bien dit. Vahintsika niany ty tsy iza fa Ariane. Faly miarahaba anao zay Ariane ary misaotra anao nagniky ny vahiny amin'ny fandaharana. Ya, faly miarahaba anao rahalahy, de faly miarahaba anareo mpanaraka fandaharana ato amin'ny Ça se dit bien dit, ianareo amin'ny groupe Ino Vaovao. Ravoravo zegny za hikoragna aminareo eto agnamboarambara raha tsy hainareo jiaby. Ya. Ya, somary maromaro question navy ato Ariane. Ya. Atombokontsika amin'ny tegna agnaranao, favian- aiza ny favianao, firy taogno raha ohatra mety, efa manambady, efa manan-janaka? Ya. Tena anarako an, Rakotoson Noeliniaina Josia. Fa efa i Ariane io zany tany anaty cabaret tany zany izy io, satria manko zao, voalohany i Ariane io tsy agnarana anakahy, tsy tena anarako zany izy io fa nom d'artiste, fa ny nahatonga le Ariane moa zany anarana fusée izy io, karaha Apollo, de misy inspiration hoe aingam-panahy zany ao anatin'le Ariane hoe sambon-danitra miakatra foana, miakatra foana iny sambon-danitra iny any ambony, de ohatran'izany koa zany hoe ny lamozika zany hoe miakatra tsimoramora eo foana le izy fa tsy direct hoe tonga de anao vao miaraka mihira tonga de Michael Jackson zany e, fa mandeha tsikelikely eny le hira. Miakatra foana zany le le traikefa anatin'le mozika de za zany tany Diego amaliko le fanontania hoe aiza ny fiavianao le fiteny koa somary mifangafangaro zay misy moment zany hoe manao fiteny avaratra kely Ariane de misy moment manao fiteny le fiteny ofisialy zany ataoko hoe valovotaka zany teraka tany Diego zaho teraka tany Diego Suarez 18 taona petraka tany Nipetraka tany nanao cabaret isaky ny week-end ireny teo manomboka 15 ans eo zany fa mianatra manao interprétation anaty cabaret tapany maitso zay le amphi parc Makia zay zegny le bar firanay fanaovana animation de tany zay nanomboko mangalangalatra mihira mangalatra mihira foana de i raha io zany ataontsika hoe mitombo foana zany le zavatra tianao amin'ny fiainana zany hoe ohatra hoe tianao zany le mozika de ohatran'izany koa nenahy mitombo foana zany le fomba fihirana nianatra nihira de niakatra taty Antananarivo za tamin'ny 2008 afaka bac. Afaka bac za de nianatra tany Vontovorona polytechnique Vontovorona tany. De tany nanohy le mozika fa tsy variana hoe nianatra tany a, ny resaka ingénieur, ingénieurat zany nataoko tany, resaka mine, nanao resaka mine zany Ariane tany, fa anatin'izay a le lamozika io tsy ariantsika fa natao de tany misy hoe kolokanto zay, io kolokanto io fikambanana mpianatra tao anatin'ny université manao resaka artistika, na mpanao dessin io an, na mpanao cabaret mpitendry, musicien zany, de ny mpi chanteur koa zany an, chanteuse ao daholo, de tany amizay zany an, teo amizay commence hoe nahita couloir zany, zay vao te misy couloir kely hitako zay, nahita couloir kely za hoe bon. Aleo za somary hitsofoka kely amin'ity mbola tanatin'le cabaret ihany le fanafanana ny lanonana reny fa le cabaret hitako amizay zany tsy ohatran'le tany amin'ny tapany maitso tany amin'ny Diego a fa teto zany mba fa évoluer zany mba fa mivoatra le aty Antananarivo de le mpanao cabaret taty Antananarivo le efa malazalaza reny zany somary nitsofohako kely de tany amin'ireny zany mbola nampiakatra an'le mijery an'le lalana foana ohatran'ny hoe. Tam 2013 amizay zany, 2013 tapa-kevitra amizay za hoe aleo mba hamoaka hira anakiray aloha za, fa zay zany tam 2013 zany vao tena nanombohako zany tamle sehatry ny hoe za namoaka hira. Amle hoe manambady manan-janaka. Aya, amle manambady mana iny aloha misy taona koa zany reo zay, Ariane 26 ans a, 26 ans Ariane. Mois d'août 19 io ny anniversaire-ko sao dia misy hanome cadeau rehefa amin'ny 2017. 19 août zany 1990 za, zay zany ny date de naissance-ko zany an, tsy mahamenatra anahy miteny an'izany eto fa zaho mbola tsy manambady, mbola tsy manan-janaka. Zegny e, mbô libre e. Mbô libre maromaro manko ty misy mivolagna tiako hiranazy io, misy mivolagna tiako hiran'ny lehilahy io, asa lehilahy io mihitsy mety tiany io fa vazivazy igny fa i tam'le hoe anao nianatra nivotovorona de nefa mbola nihira hoe nisy resaka polokanto zay zany nahafahana nitazona le fitiavanao le musique hatrany mbola kely izy fa tsy tena tsy hitanao nanahirana anao tamin'ny fianarana ve le izy? Eo mihitsy le problème. Ia, tiako tenenina, samy olona zany manana lalana amin'ny fiainany. Zay zao tiako ambara eto. Za zany nianatra tany Votovorona, nanao ingénieur amin'ny mine, fa pour le moment za mbola tsy manao resaka zavatra nianarako tany Votovorona tany. De tiako tsorina mitsoriko ny marina zany a. Nanahirana anahy zany nanafangaro ny raha io. Tena nanahirana be satria manao clip any Tamatave, za ohatrany lasa mi-rater cours sasany. Tsy mampianatra ho aditra am'le olona eto za fa tiako tenenina za miteny resaka la vérité zany ninakay. Tsoriko ny marina ho anareo mpijery zany. Ny zavatra nataoko tany Votovorona zany mifangaro be zany le izy. Ny passion zany a, passion hafa mihitsy ein. Ny zavatra tena tianao zany a hafa mihitsy fa ny zavatra ianarana hafa. Donc zany aminahy zany, aminahy manokana, sarotra taminakahy aloha na nanafangaro an'io zavatra io. Tsy arako le izy. Tsy arako le izy fa ny important fotsiny a, rehefa tianao le asa ataonao. Ny anahy zany ty mozika ty nenakahy tsy plaisir, tena tsy plaisir nenakahy fa tena asa le izy ivelomako amizao. Dia misy vadina asa aloha afaka atao ankoatran'le mihira fa tiako tenenina fotsiny hoe za amy lamoziky ty a ohatrany tsy miasa. Zay zany nanahy zany fahafinaretana no azoko. Za mihira re tsy nandany firy kilo za mihira ambony scène re. Ravoravo za mahita olona miorakoraka ary, ah Riane e! Iny zany ohatrany tsy miasa. Tiako tenenina zany hoe amin'ny carré en général zany raha misy passion-nao a, raha misy passion-nao a, afaka avadikanao asa le izy de reny no tsara fa reny tsy manahirana sady mbola azahoanao vola koa le izy rehefa avy eo fa zay fotsiny hoe nanahirana anahy aloha nanafangaro an'le izy. Fa azonao ihany zany le ingénieur tamin'ny mine? Ah, ale zany azo fa tiako tenenina fotsiny hoe nanahirana zany nanao an'io zavatra io. Ah, mahafosa anao amizany a. Sady ingénieur mine zany no artiste. Fa saika tsy saika tsy azo le izy. Isan'ny tegna be mpametraka koa question ty hoe dadanareo ve Njakatiana? Sa ino zany fifandraisana rô fihavanareo sy Njakatiana? Amin'ny maliko an'le question to za tsy zanaky Njakatiana. Fa zay aloha mpihavana ary mifanakaiky be mihitsy. Njakatiana zay zany zanak'olona mpirahavavy. Zanak'olo mpirahavavy donc cousin zany zahay de mamanay zany faravavy maman'i Njakatiana vavimatoa. Misy aloha le hoe satria za vao nanomboka nihira zay hoe misy hitako mamilafila zay ye velomanao hira fa ela. Vao nivoaka zany io clip io de maro olona zany miteny hoe ah zanak'i Njakatiana iny e, zanak'i Njakatiana ary henoko mihitsy raha io. Normal olona niteny an'izay satria ny paozin'ny voloko tam'izany tena lava be le paozipaozy volon'i Njakatiana reny, misy ny paozin'ny voloko sy le bikabika zany. De normal olona niteny hoe zanak'i lery io fa ny tena marina zany a, zao za somary nanova volo, hitanareo voloko hafa be io zao misy gel zao. Tiako tenenina somary nialako kely zany le misy paozy resaka Njakatiana iny mba tsy tiako hoe anafangaro le olona na amy personnalité. Ary isan'ny manampy anao amin'ny fihirana ve izy? Ya, tena zany kosa aloha de tsy lavina mihitsy hoe izy hoe de tsy hanampy an'le zandry kely e. Le zandry kely zany mbola vao mianatra mandeha amy raha ty a, mbola vao mianatra mandeha zany za fa tiako tenenina Njakatiana zany manome conseil izy, grand maître anay zany izy, grand maître hoe grand maître Perabe de izy zany grand maître anay amy raha am'le mozika ty satria za koa zany tena Njakatiana ny artiste tena tiako. Numéro aminakahy izy numéro un. Numéro un eto Madagasikara. Satria resaka vocal zany, manana vocal anazy izy amin'ny resaka famoronana de zay zany. Za ndraiky aloha na de mpankafy Njakatiana, tsy hoe za naharaka ny raha ataony fa za manana style-nakahy koa. Style-nakahy manokana. Ia. Fa ko mitandregny hiranao am-pelatananao igny, raha ohatra zany olona mbô tsy naharegny hoe Ariane mpihira, ohatran'ny feon'i Njakatiana mihitsy regny aminazy igny na fombafomba fihirany hoe kiniha nataonao karaha igny sa fa karaha io mihitsy fihiranao? Endrey fitia natolotrao ahy, nomenao lay hosotra anafaka faray ô, tsara ianao, ianao mpiandry ondry tsara fanahy, tsy mba manary na mpanota faray ô, tsara ianao, fa ianao mpamindra fo, fa ianao mpanome soa, fa ianao mpamindra fo, fa ianao. Io zany tsy hoe tsy ohatran'ino le fihira, misy le zany misy olona misy commentaire amin'iny clip iny an, ohatra misy mahazo kely ozy izy hoe Njakatiana kely le izy, de io zany tsy haiko na anaty le lionay zany le style karahan'ireny, tsy haiko na za no mangalataka tsy haiko an, fa tiako tenenina fotsiny hazavaiko eto an, misy mampiavaka anakahy amin'ny hira iny an, amin'ny personnalité-ko manokana am'le ampelatananao iny. Fa tsy haiko izay maha, samy olona manko manana ny sofiny, anao zao manana ny sofinao, olona sasany manana ny sofiny, donc samy manana ny fomba fijeriny rehetrarehetra ny olona rehetrarehetra. Ary Joseph Daf, rahalahinao sa ahoana? Iny e, tena mpirahalahy mpiray tampo zahay, tena mpirahalahy mpiray tampo mihitsy fa za zokiny a, za 26 izy 24 ans, 2 ans zany différence-nay. De ary nareo samy mpihira? De efa taminareo mbola ta Diego ve efa niarakaraka nihira karaha igny sa de ino nahatonga anareo hoe araiky nifidy hoe hira, de raiky magnano hira évangélique de raiky hira passe partout? Maro ny olona manontany an'izay fanontaniana zay, averiko foana, tsy mampanino anahy mamerina an'le izy, zao le izy, zao no tena marina. Tany Diego a, zahay roa lahy zany efa miaraka mamboly, i Joseph Dafy iny zany, izy iny efa chef-n'ny chorale tamin'izy mbola kely efa tiatia nitaritarika chorale gospel, misy hoe gospel tany Diego zay le izy. Za koa zany mba anisan'ny tao anatin'ny raha io. De zahay miaraka mihorikira, na hira évangélique reny, misy hira zany efa niaraka niforoforononay ary za. Fa tiako apetraka hoe i Ariane nanao hira, za mpankafy Njakatiana manao hiram-pitiavana io, mivelatra amin'ny mozika, zay zany le anakahy, zay zany le inspiration-ko zany hoe i Ariane mivelatra amin'ny resaka kanto, donc amin'izay hoe mivelatra amin'ny resaka kanto zany manao hiram-pitiavana aho. Le fitiavana, maro karazany le fitiavana. Misy ny fitiavana an'Andriamanitra, misy ny fitiavana ho an'olon-droa. Za zany mivelatra am'le resaka fitiavana, de nataoko ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavan'olon-droa samy nataoko jiaby nenakahy. Zay nanaovako an'le hira am-pelatananao iny, io fiderana an'Andriamanitra, fisaorako an'Andriamanitra amin'ny talenta nomeny anahy am'le hira ataoko, de nataoko hira. Fitiavan'Andriamanitra. Taloha ndray za nanao fitiavan'olon-droa foana, ao mamilafila e, ao ny lavitra anao e, ao ny izaho tegna ty e, ao ny hafanana e, fa le izy zany mivelatra zany Ariane amy resaka mozika, zay zany, zay fotsiny zany ny aminah, samy manana ny hevitrany manko ny olona an, fa aminah zany hoe i Ariane mivelatra amy lafiny mozika de zay zany le izy. Inona tonga Ariane nifidy an'i Christian Pazzapa Kids tamin'ny clip nihiranao farany. Nahatonga zanaka an'i Christian kely iny an. Nisy émission aloha tamin'ny Pazzapa, Pazzapa Kids manko Christian kely iny de izy niteny hoe i Ariane ny artiste tena tiako indrindra hozy izy satria nanontanian'olona question izy. De aiza de Ariane hozy izy ny artiste tena tiako de karaha touché be zay zany le foko an, foko zany touché kely ny foko tam'le izy. De zany ndray nisy efa le am-pelatanana efa vita audio io. De zay efa nandinika hoe asiana zazakely resaka tokantrano, na am'le clip io zany resaka olona miady, tokantrano, ray aman-dreny miady, de ny zazakely no mivavaka mampilamina an'le olona lehibe ary. Zay zany le inspiration. De za amizay zany nahita hoe le zazakely, iza le zazakely alaintsika an? De mba zazakely hoe mba mana mahasahisahy rôle de tsy naka lavitra za, de satria mba anatin'ny hoe fanampiako an'le Christian kely koa le izy amy resaka image amy télé zany, de zay koa zany tiako koa le zaza, tiako ny zavatra atao, de zay no nampirisika anahy naka anazy tanatin'le clip. Fa zay sy Christian kely io a, misy hiranay roa, tena hira zahay roa miaraka mihira tamin'iny manko mbola izy foana no manao rôle am'le clip, fa zay misy hiranay roa, Fiainana zay titre ny raha io a, amy 2017 zany izy mivoaka e, amy 2017 io mivoaka zany, tsy maintsy mivoaka hiranay zany, ary hira mihetsika koa izy io fa tsy hira milamindamina fa hira mihetsika. Efa manana album ve Ariane? Za tamy 2013 nanomboko nihira fa namoaka single foana za zany tam'izay fotoana zay, single maro zany efa navoakako tany, de zao zany zao vao misy album anankiray amizay ampelatananao le évangélique mitondra an'le album io, de anatin'io album misy hira 13 ao anatiny ao, misy bonus anakiroa zany ao anatin'le izy, ça fait ataontsika 11 zany ny clip ao anatiny ao, 11 bonus anakiroa zay zany le anatin'le CD, anatin'le CD, DVD izy io 5000 ariary vidiny, fa sur Facebook aloha zay mivarotra anazy, sur Facebook amy compte Ariane Rakotoson zany amy Facebook, de any manao commande zany ho azy hividy. Hiranareo sy Farah Jones, iza namorogno hira igny, de inona tonga anareo niaraka nihira? Maro mankaratsy anao aminaka, nefa zegny tsy atao akivy fanao faninaka. Za matoky anao fa nao tsy agnary zao, fiaignantsika fa tsara, maro tsy mazaka afanagnanao afafongaro. Hiran'ny Farah Jones iny izy iny koa malazalaza koa hoe miaraka reto sa ahoana, de amaliko an'le resaka zany any mihitsy zany mahatonga le fanontaniana io. Tam'le feo, tam'le hira aloha, zay sy Farah Jones mihitsy niaraka namorona an'iny hira iny, zahay roa niaraka namorona an'iny, na amy feo na parole zany niaraka nandinika zahay, de za zany niditra tao anaty FJ Production, FJ Production zany Farah Jones Production, tamin'ny 2015, tamy 2015 zany niditra tao tanaty label zareo mihitsy zany e, de FJ Pro io zany mitondra artiste, de zany artiste voalohany tao, de zay nahatonga zahay nanao duo zany e, satria za efa miara-miasa aminazy, zay nahatonga zay nanao duo, fa io tsisy resaka mpisipa e, tsoriko ny marina, tsisy resaka mpisipa eto fa fiaraha-miasa le izy a, zay nahatonga an'iny. Amin'ny maha-mpihira anao hoe manana andraikitra amin'ny fampandrosoana na fanabeazana ny firenena ve ny artiste? Tena manana be mihitsy, manana be mihitsy amin'ny fanabeazana, indrindraindrindra le fanabeazana eto. Aminazy zany, amin'ny fomba fijeriko manokana zany an, am'le famoahana hira zany, amin'ny tononkira io zany tena misy. Misy manko za aloha tsy mi-critique le sasany, io zany samy manana ny feeling-nazy. Ya. Fa miresaka le fanontaniana hoe fampandrosoana sy fanabeazana am'le fanabeazana io, misy hirako zay zao ohatra hoe Ny fahatokisanao zay, Ny fahatokisanao zay titre-n'le hira de. Aza adino ny fahatokisanao no ilaiko matoky f'izaho tsy hagnary anao zegny izaho aty mankafy ny fahatokisanao no ilaiko nefa segninao simbainy. Iny zao an, ataontsika hoe mananatra an, mananatra ny mpifankatia hoe raha tianao zany le olona iarahanao an, c'est pas la peine zany ianao mandefa tsy fahatokisana foana hoe taiza anao androany e, hitanao? Zay zany le izy, fa ny base ny fifankatiavana de ny fifampitokisana an. Za ary mbola te hanome conseil kely hoe tamin'iny hira iny, omeo liberté zany ny olona tianao, raha tena tianao le olona omeo liberté izy, fa raha ohatra hoe tofanao izy, tofoka aminao izy, aleo koa mitady olon-kafa koa e. Zay zany tiako tenenina, fanabeazana zany le izy, de hitanao aloha le am-pelatananao iny an, za tsy haka lavitra moa, am-pelatananao iny, ohatra am-pelatananao iny zao an, fanabeazana ho an'ny tokantrano eto Madagasikara. Satria de izao zany hoe de misy hafatra zany le izy e, tokantrano ho an'ny Malagasy zany an, satria fanabeazana moa le resaka teo an, tena fanabeazana tokoa iny hira iny, raha ny olona mandinika zany an, hoe mahamenatra mihitsy hoe zazakely mivavaka ho an'le olo lehibe ary, fa tiako tenenina ny tena base-ny objectif-ko amin'iny zany hoe mba hampilamina ny olona rehetra, tsy hampisarasaraka zany no tena tanjoko e an! Raha mbola azo atao aza misaraka aloha an! Tiako tenenina hoe le fanabeazana zany amle mozika an! Izahay artiste tena manabe mihitsy hoe manome manome satria mora manko le hira manko mora azahoana na ny tsy hay kely zazakely. Rehefa tia ny hira iny tonga de hainy. Ilay am-pelatanao misy zazakely efa mbola tsy haiko firy 4 ans mahay an'iny. Za gaga. De tiako tenenina le hira io an ny zavatra communication faran'izay malaky indrindra eto ambonin'ny tany. Le fanabeazana iny mba anjaranay artiste zany no manome hoe hira fanabeazana fa misy manko ny sasany ireo hoe za tsy hiteny tsy hiteny inona fa misy tononkira sasany hoe tena zavatra hafa mihitsy fa samy manana zay hoe samy manana inspiration fa amiko manokana i Ariane manao hira fanabeazana ho an'ny tokantrano retraretra ho an'ny Malagasy. Nijery page-n'i Ariane za asa amin'ny compte-nao zegny de misy concours karaoke am-pelatananao zay. Hoe anao no ni-organiser igny de ino tanjoninao amin'ny aminazy igny? Ny iny concours iny an, za manko efa nanao deux concours anankiroa, ny fahatokisanao iny cover, de deuxième fois ny concours-ko hoe am-pelatananao. Ny tena tanjoko zany an, hampifalifaly zany an. anle ankizy an satria za manome cadeau vola sy CD album zay zany cadeau am raha io nefa izy io tsisy depense aby reo manao an'io fa telephone filmena ry zareo mihira cover zany filmena le mihira de postena sur facebook de za mifidy za mitsara anle izy hoe ty ny mety an de zavatra zany de faharoa manarak'izay. Fampafantarana an'le olona mbola tsy mahay an'le hira koa zany ny tanjoko hoe hira ohatran'ny ahoana moa le am-pelatananao zay. Ianao mpiandry ny ondry tsara fandray, tsy mba manary ny mpanota ao faray. Nomenao ilay hosotra hanafaka faray ô. Tsara ianao. Karakory programme-n'i Ariane amin'ny taogno ty na amin'ny taogno avy? De nisy nanontany koa hoe aiza no ahitana album-nao raha ohatra any Majunga? Ya. Zay zao, zay to manko nandefa CD tany Majunga raha io fa lany le CD, lany le CD tany. De za io tonga any Majunga amin'ny. Le 6 janvier za tonga any manao ny manao animation mariagen'olona za le 7 janvier, de mety misy soirée zay zany ho organiser-nay amy fahatongavako any io. Fa mbola lazaiko hitanareo foana ny programme zany any Majunga, mahafantatra an'izay. Raha ohatra misy an'le soirée, de any no ahitana an'le CD am'le soirée ho ataonay any amy fahatongavako any. À partir ny 6 janvier io za tonga any. De ny programme ya programme de ny programme zany androany sabotsy moko, androany sabotsy, androany alina zao zany efa mihira amy TVM en direct, amy TVM émission Barakaly zay zany, de manolotra hira ho an'ny Malagasy satria réveillon Noël androany. De misy hira anankiray kely nantsony TVM de atolotra ho anareo rehetrarehetra, satria misy fety 50 ans TVM le izy, de ohatran'izay fandehany. De amy fety 31 décembre moa zany misy live anankiroa ataoko à 13 heures na 1 heure après midi any Tanjombato any, spectacle maromaro zahay ao: THT, Jolambox, misy Saida, Lenji, de Ariane, dimy zany zay artiste ao. Jeune zany io e, jeune io, fa Ariane mandeha na amy jeune na amin'ny efa antitra, amy zazakely, mety foana atsika. De tiako tenenina fotsiny hoe Tanjombato mifety zany io ekara any, misy ekara katolika zay any, de à 13 heures le izy, 3000 ariary mividim-pidirana. De ny alina 31 décembre any amin'ny ZZ Karaoke Ambodratrimo ndray, mifanipaka ny tanàna atsika zany any. Atoandro zany Tanjombato, ny amin'ny alina any Ambodratrimo ZZ Karaoke, Ariane sy Christian Mpazapaha kely zany no miaraka manao hoe maro manko fanontaniana hoe Christian ve vita miaritory amin'ny réveillon zany. Non, Christian nge manao hira izy zany, manokatra tia lolo zany izy. Manokatra izy fa izy ve izy nge tsy mahavita miaritory, fa za no manafana an'le après zay izy. De pafiny io zany 25 000 ariary, buffet zany izy io, buffet, place limité zany io e. ZZ Karaoke any Ambodratrimo izy le 31. De efa niteneniko teo mo, efa niteneniko teo le hoe 5 6 janvier za tonga any Majunga. De ny après n'iny mbola tsy fantako tsara, fa ny Saint Valentin aloha, Saint Valentin efa misy contrat Ariane sy Dora Johnson ndray zany Saint Valentin 2017 eto Tananarivo. Fa io zany mbola le toerana zany aloha mbola tsy mbola voafaritra tsara hoe aiza nanaovana anazy fa le programme fotsiny sambasamba zany Ariane sy Dora Johnson hiaraka amy Saint Valentin zany, hoe ampiara-peo anao seho anankiray 2017 io 2017. Fa ny paka iny mbola any, mbola malava ny fiainana atsika ty, mbola lava le programme zany. Raha ohatra misy olo tia angala Ariane, de ino azahoanao contact na karakory fomba azahoanao zay? Bon, ameko contact izy, tsy maninona: 034 79 158 13. Averiko: 034 79 158 13, zay zany ny numéro zany. Fa amy Facebook ao koa mbola afaka andefasana io zany, efa tsy afaka andefasana demande d'ami fa lefaso foana ny message nareo fa hitako foana le izy ao zany. Ale amy Facebook hoe Ariane Rakotoson io zany, io ny tena eresana aminahy manokana, za mihitsy mitondra an'io compte io. Zay ary niarahantsika tamin'ny Ariane. Misaotra anao namaly fagnontaniana jiaby, Ariane. Misaotra anareo jiaby nagnaraka fandaharana. Isaorana koa ny ekipa ny Ça se dit bien dit izay mifagnampy ahitagna manatontosa ty fandaharana ty. Veloma tompoko. Ia, magnano veloma anareo koa zany mpanaraka fandaharana ty. Izy ty fandaharana tsara mitaiza olo anareo zany. Isaorana nareo mba magnaraka ty fa de aza miala amin'ny Ça se dit bien dit zany. De nareo groupe vaovao amin'iny vaovao koa zany, mitomboa andro aman'alina jusque tsy haiko firy ny 1 million de membres zany tanjona e. De zay fotsiny hoe aza miala amin'ny Ça se dit bien dit nareo fa émission ça va be sûr. Merci Ariane.